Misaotranao hatrandray tompolazy tompoko vavy mbola miara-dalana aminay hatrany ato anatin'ny faham-pahalalam-baovao anatin'ny fahitalavitra matv amin'izao alina izao atolotra antsika ny arahaba ary asainam-panazantsika anaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Toy ny mahazatra dia mbola niresaka coronavirus hatrany no entsika manomboka ny fotoana. Marary iraindray no lavon'ny valanaretina covid-19 ary 520 ireo tranga vaovao, 520 kosa ireo sitrana somatsara tao anatin'ny 420 ora farany araka ny tatitra nataon'ny profesora Vololtina Anta ary avy hatrany ary ny andinindininy mikasika izay vaovao izay. Araka ireo taremarika ireo hoe 520 ny tranga vaovao, 520 ny sitrana somatsara ray no maty ny valanaretina ity dia mitombo 720 zany ireo olona izay mbola mitondra ny tsy mikaretina ankehitriny ka mbola ao anatin'ny fitsaboana sy ny fanaraha-maso izy ireo. Ny forme grave kosa dia ny enina anankitelo 520 zany izy ireo ankehitriny. Zay ireo taremarika fa raha hijery kely ny tambatrisy isika dia 27,7 sy iray alina ny fitambaran'ireo fasitrana somatsara tao anatin'ireo 720 sy 905 sy iray alina voatily nitondra ny tsy mikaretina coronavirus teto Madagasikara. Ny fahasitranana indray zany araka ny taremarika androany rehefa ny ampy ireo sitrana vaovao dia miraika amin'ny 7,7 isanjato eo. Ireo olona mbola ao anatin'ny fitsaboana ho isika dia 7,150 ny forme grave dia 520 ary ny fitambaran'ireo olona lavo ny valanaretina teto Madagasikara dia 900 manome ilay ataontsika taux de létalité na tamin'ny fahafatesana eo amin'ny 2,30 isanjato eo zany. Ivadika avy hatrany eo amin'ny lafin'ny fitaterana isika androany no andro voalohany fisokafan'ny zotra nasionaly miazo ny lalam-pirenena fahafito ny zotra araka ny tokony ho izy ny fandaminana raha ny hita teny amin'ny fasan'ny karana tamin'ity androany ity na dia teo aza izay fahatarana izay. Fiara-maherin'ny Europol no niainga androany maraina hiazo ny fianaran-tsosy ambositra nandritra ny andro voalohany amin'ny fisokafan'ny zotra nasionaly miazo ny lalam-pirenena fahafito. Tamin'ny ankapobeny dia nizotra araka ny tokony ho izy ny fandaminana tetỳ amin'ny fasan'ny karana. Mpandeha tonga daholo namonjy ny fotoana fanomezana daholo mpandeha. Fa ny tonga ny fianarantsoa zao rehefa hivoaka vavahady reo moa ny tiliara rehefa manomboka ny chargement tonga ny lera amin'ny roa dia tsy maintsy miala eto reo. Zany hoe betsaka ve ireo olona tonga hoe nandeha tamin'ity androandroany ity? Betsaka ny olona tonga azo nefa feno daholo zao ny tôbila fa mianjo ny fahatongavan'ilay olona fotsiny sisany. Samy naneho ny hafaliany ireo mpandeha amin'izay fisokafan'ny zotra nasionaly izay. Zao andeha any toliara dia tonga toliara koa mandeha ambovombe Kiomby. Efa ela be petraka teto dia efa ela le razana maty dia mba andeha andevina anazy koa mba fa mahazahay zao. Manao ahoana kosa ny eo amin'ny lafin'ny saran-dalana? Tsy miova ka. Tsy miova le saran-dalana fa mbola le teo taloha ihany. Andehoana fianarantsoa. Ovinana zao nareo ny tabela teto Antananarivo? Volanino ito? Efa volana mars volana mars izay no hody dia 4 ny aretina io. Dia tsy tafody fa tavela teto? Dia manaona zany zao ny hafaliana ny fihetseham-po andeha hody? Faly be izay fa andeha hody mba hita ny fianakaviana. Manahoana ny fahitanareo ny fandaminana zany zao hoe ty amin'ny fasan'ny karana? Lamina tsara ny fandaminana. Ny zara roa ny fiaingana teto amin'ny fasan'ny karana ka ny tapany maraina dia eo an'ny Fianaratsoa no niarana nainga ny fiara. Ny tapany hariva kosa dia natokana ho fiaingany ny makany Toliara. Mialohan'ny ivoan'ny fiarakodia ny vavahady dia tsy maintsy voamarina avokoa ny maripànan'ny mpandeha tsirairay avy ary voasoratra ao anatin'ny manifolta mifanandrify amin'ny anaran'ny mpandeha izay maripàna izay arahanao anatin'ity fanadihadiana ity ny makasika izay. Voamiditra ny vavahady ny fiantsoana ny taxi brosy eto amin'ny fasan'ny karana dia ny fitsapana hafanana sy ny fanasan-tanana no andalovan'ny rehetra miditra ato. Mialohan'ny voan'ny fiarakodia ny vavahady dia mbola misy indray ny fitsiriana ny maripana ary tsy maintsy apetraka ao anaty manifolta mifanandrify amin'ny anaran'ny mpandeha tsirairay avy ny maripana ny mpandeha. Savana ny température an'ilay mpandeha tsirairay avy be anaty dia misoratra anaty manifolta daholo be le
dia passager rehetrarehetra zay ny zavatra jerenety zao fisy fenoneta efa feno avy any daholo misy numéro an-karapanondro numéro ny téléphone numéro ny téléphone-n'olona akaiky anazy dia anarany feno dia anjaranay zany mameno fotsiny ny température an'ilay olona hoe miakatra be sa midina zay no ataony dia manisy tokony hanova fomba fiasany eto amin'ny fivoahana ny vavady hoy ireo mpamily sy mpandeha fa mandany fotoana be loatra ny fakanany maripana afandroany alohany aingan'ny fiara fandamina ke fandrarany vomitsy zany le olona dia tokony efa vomitsy zany dia tokony efa karakarainy le fidina zany eo dia efa tao test satria sao olona efa tao fito marana zany tonga taty dia am'raika ambin'ny folo vao tavavoaka aloha le fandamina eto am'ra vomitsy zany aloha dia tokony efa tao ny test alaina ny température andeha dia anao andeha hoaizy ao dia eo dia efa alaina momomoa le olona fa tsy ohatry lasa problème be lasa taraiky zany le olona inona mety ho akon'izay ho fataranyzay dia be misy ny akon'izay na dia resaka sécurité ny olona fotsiny ara fahatongavana alina any amin'ny toerana tongavany voasoratra ao anaty manifolda avokoa rehefa misy mariky ny maripana voasoratra mifanandrify amin'ny anaran'ny mpandeha tsirairay avy miampy ny karapanondrom-pirenena vo afaka miditra ao anaty fiara ny mpandeha mbola hijanony any amin'ny fasan'ny karana ihany tsika amin'ity vaovao manaraka ity nijery akaiky ny fizotra ny andro voalohany amin'izay fisokafan'ny zotra nasionaly izay amin'ny laram-pirenena fahafito iny teny amin'ny fasan'ny karana androany ny tale generaly ny ATT ny fandaminana moa nisy fiomanana natao hoe maritra tsara ihany natao talohan'izao misokafana zao miezaka reo tompona andraikitry ny gara zany dia ty ny KMMTF nanao zay ho takatra ka rahantsika malala moa ny fotodrafitrasa voafetra ihany ny zavatra azo atao anatiny ao zany fa na izany na tsy zany ny mba honanajana ny fepetra ara-pahasalamana rehetrarehetra reo dia ny zaraina roa ny fiaingana teto ny tapany maraina le atao fianaratsoa fotsiny tapany mifolakandro le mitoya mianatsimo makany antsuliara zany zay zany natao mba hanenana ny olona tonga tety fa eto zany dia mbola manentana ny mpandeha mba tsy le andro voalohany tonga dia hiazakazaka andeha daholo rehetrarehetra fa io zany le miteraka le fibosesesehana ety io dia lasa sarotra manasarotra n'le fanarana le fepetra ara-pahasalamana zay le fibosesehana amin'ny andro voalohany zay ka rapitso io andeha ny RN1 le makany amin'ny faritra itasy sy bonglava dia tokony ho ajaina tokony hoe zay mba tena andeha ihany no mandeha fa miandry andro faharoa na ny andro fahatelo zay zany mba hialantsika amin'le fibosesehana mitika ve zay fanazavanao zay hoe voafetra ny fiara mandeha isan'andro ferana le fiara ka ferana le fiara ary elanelanina koa le fiaingana mba ahafahantsika zany manaja le fepetra ara-pahasalamana zay mahatonga na hoe aza tonga dia atonga dia manao réservation ndray andro daholo fa elanelanina ny ora-pandehanana zany arakaraka ny fahamaikan'le olona zany fa isokatra io dia tokony alalaka tsara rahantsika mahita ny eny amakinga zao milamina satria posesika le olona tamin'ny voalohany dia zao efa mandeha miadana ka tsy aleo hoe manaraka an'izay dia angamba ny tsara manomboka rapitso androany koa moa ny andro voalohany dia ahitsy zay atao hoe lesoka zay hita teto dia ho amafisina zany ny isan'ireo olona reo mba hialana amin'izay le filarana zay le fibosesehana zay zany ny olana hita teto hoe kely koa le toerana raha oharina amin'ireo le coopérative miaingeto tsy manamora mihitsy zany ny fandaminana le fotodrafitrasa zay angamba ny tsara ho fantatra firy moa zany le matotaleny isan'ny coopérative eto raha ho an'izay makany amin'ny lalam-pirenena fahafito zay ny coopérative miasa amin'ny zotra nasionaly fotsiny eto maherin'ny 700 dia ny atsy amin'ny zotra régionaly manodidina ny 300 zay zany izy ka alaivontsika an-tsaina hoe coopérative ray anefa farafahakely misy fiarany amin'ny 50 any zay zany no alamina zay mba hisiany le fandehanana tsikelikely be rehetrarehetra caisse unique arahany le manifolda digitalisé zay raha teo koa moa zany ny atao hoe toromarika ny politika ny ministère ny fitaterana
Vadika eo amin'ny lafiny toekarena isika anisan'ny nomarian'ny fikambanan'ny mpiaro-ny zon'ny mpanjifa omaly ny fisian'ny simenitra izay misy soratra malagasy ny antsika no misy soratra ihany koa made in Egypte. Raha ny ifantatra dia fadison'ny soratra teo amin'ny ambalazy no misy fanadadiana iray ty hoentin'ny namana Claudia Rasolution sy Mamra Samuely makasika izay. Nanaitra ny mpanjifa sasany tany amin'ny faritany ny fahitana ny simenitra izay sady ahitana soratra malagasy ny antsika no nahitana soratra ihany koa made in Egypte raha nitatitra nataon'ny fikambanana mpiaro-ny zon'ny mpanjifa omaly. Misy fadisona soratra amin'ny ambalazy zay natsona ny atsonareo avy any Tuleara, avy any Mahajanga sy any Atsiranana tamin'le ciment Holcim. Le izy tokoa rehefa niona zay niaraka tamin'ny syndicat des industries sy zareo tamin'ny cimenterie Holcim dia nazavaina fa tena erreur na design zay nalefa tany mosana an'ilay ciment le izy satria tao anatin'ny confinement tsika dia voatery tsy maintsy nanafatra aby zareo satria filan'ny olona betsaka. Le izy nefa namboarina tany Egypte dia misy sady misy fabriqué en Egypte misy hoe malagasy ny antsika dia taitra zany ny réseau anay dia ny avertira sy nisy nitaraina hoe ahoana ty zava ty dia rehefa nanazava nefany araka zay hoe l'erreur est humaine ka zoantsika ny mahafantatra an'izay vaovao zay fa tsy nisy fitaka zany raha ny fanazavana zareo taty amiko iny zavatra iny fa erreur na fanaovana le fandefasana le design anaovana le emballage. Raha ny fanazavana voaray tamin'ny Holcim Madagasikara dia izy no any indostria mamokatra simenitra eto Antoerana ary efa mantona no mpikambana eo anivon'ny syndicat-ny indostria eto Madagasikara. Ny roa patelo ny akora fototra ampiasaina dia avy eto Antoerana avokoa ary ezahana hitarina amin'ny akora hafa eto Antoerana hatrany izany. Ho famalina ny filantsena dia manafatra ampahany kely amin'ny simenitra vokarin'ny ozin'ny vondrona Lafarge Holcim toy ny any Egypte ny Holcim Madagasikara. Vokatra izay mifanaraka amin'ny fenitra arakalitao any Holcim sy ny vondrona Lafarge Holcim. Nisy hoy izy ireo ny fahadisoana teo amin'ny étiquetage na tonga ny logo ny label malagasy ny antsika any SIM tamin'ny ireo gonina simenitra nafarana nanamafy izy ireo fa tsy ampiasa izany logo izany intsony amin'ireo simenitra avy any ivelany ireo. Ny fampananana azy ho an'ny rehetra ny fampiroboroboana ny indostria saparitra ary ny fizakantena ara-tsakafo miainga amin'ireo velorano telo ny filoham-pirenena ireo ny fiara-miasa Vitasni ny atoandro teo teny Akorondrano entina anamafisana ny famokarana eo anivon'ny coopérative anatin'ilay tetikasa Zara iombonana. Tatitra ny vaovao Claudia Rasolution sy Mami Rasamuely. Ny valopolo isanjato ny mpona dia mipetraka eny amin'ny tontolo ambanivohitra. Eo amin'ny sehatry ny famokarana dia zava-dehibe ny fanomezana tantsoroka ireo coopérative ahafahan'izy ireo mampitombo ny famokarana sy manatsara ny kalitaon'ny vokatra. Ny fanometana narak'izany ny ministeran'ny fambolena, ny fiompiana sy ny jono miaraka amin'ny ministeran'ny indostria, ny varotra sy ny asa tanana, ny fikambanan'ny firenena mikambana momba ny fampiroboroboana ny indostria na ny ONUDI ary ny fandaharana asa fiarina amin'ny fametrahana ny tetikasa Zara iombonana. No tanterana ny atoandro teo teny Akorondrano ny fanaovatso ny mpiara-miasa teo amin'ny efatota. Mazava-dehibe ny fifamoivoana ao anatin'izay atao hoe rohim-piarina na chaîne de valeur ny sehatry ny famokarana izay miainga avy eny amin'ny ataontsika famokarana fototra na ny secteur primaire dia mitohy makany amin'ny fanodinana na ny secteur secondaire ny industria ary miafaratra ny fanjifana ny secteur tertiaire na ny varotra zany. Mifanohy sy mifampitory ary mifameno tanteraka. Ny anjara eo amin'ny sehatry ny famokarana aty amin'ny secteur primaire dia isan'ny ataontsika hoe fanamby lehibe izay miandry atsika ao anatin'izay velorano ny fahavitantena ara-tsakafo velorano fasivona taon'ny filohan'ny repoblika zay dia ny fampiakarana ny famokarana aloha fa tsy ampy izay fa eo ihany koa fanatsarana ny kalitao. Ny ministeran'ny indostria, ny varotra sy ny asa tanana kosa indray dia mitondra ny traikefany amin'ny fisokafan'ny indostria ary ny fanampiana ny coopérative izay mbola betsaka ny dingana tokony ho tanterahana ho fampandrosoana azy ireo.
Anisan'ny sehatr'asa anankiray io ahafahantsika mampiroso haingana ny faritra tsirairay satria araka ny hitantsika dia betsaka tokoa no mivondrona any amin'ny coopérative any amin'ny faritra na amin'ny mpamboly na ny mpamokatra na ny mpanao asa tanana na ny sehatr'asa rehetra zany izay ahafahan'izy ireo manao an'izay coopérative izay ka izay indrindra ny tena tanjona eto ministera manome tanjorika trano ny sehatry ny fandrarahana ny fandarana safiarina ary misy kady roa lehibe ny andraikiny ao anatin'ity zara iombonana ity. Voalohany ahitany an'le resaka arabola satria tsy mora nge manao industrialisation atsika mila zavatra tsara dia donc ny manampy zany zay resaka arabola donc ny fiarina zany no financer le matériel dia faharoa zany mametraka olona anankiroa mandritra ny taona anankiray eran'le atelier partagé eran'le zara ombonana zany dia reo olo reo zany anao resaka gestion an'le atelier partagé anampy an'le coopérative sady former an'le coopérative ahoana ny fampiasana anazy sady hijery an'le aiza zany ny débouché an'ireo vokatra ataon'ny le atelier partagé reo. Ny ONUDI dia manome tanana amin'ny alalan'ny fiofanana samihafa ny fanampiana ary ny fitantanana ny coopérative. Amin'izao fanomboana amin'ny fomba ofisialy ny tetikasa zara iombonana izao dia misy ireo fitaovana natolotra ho an'ny coopérative fanamby any Amoronimany sy ny AM any Vadivavy Fitovinany. Miankina amin'ny hery fiarovany tsirairay fisehoan'ny Covid-19 ao ny ahitana soritra aretina ary ao ny tsy ahitana izany nefa efa afaka mamindra mety azony olona rehetra ny coronavirus ka tsy mahamenatra ho antsika manafa mitondra ny tsimikaretina misy soritra aretina na efa nifanerasera tamin'ny olona efa voamarina fa mitondra ny coronavirus dia mijanona ao an-trano manira olona mpilazaingina mpiasa amin'ny fahasalamana akaiky anao indrindra na ny mpanendana ara-pahasalamana na antsoina ny 113 na manatona avy hatrany tompom-pahasalamana akaiky anao indrindra. Ho antsika manodidina ajanona ny fanili-kliana sy ny fifanenjehana fa ndeha isika ifampitsinjo hisorohana amin'ny valanaretina. Toy izao trano mifetsika manakana ny fianaky ny coronavirus. Madagasikara mandresy ny coronavirus. Vous êtes professionnel dans l'ouvrage bois ou métallique? Choisissez l'outillage électroportatif idéal pour vos travaux. Optez pour la gamme professionnelle Ecomax chez Batimax. Des perceuses, scies électriques, meuleuses et plus encore. Respectons les normes de sécurité allemandes. Meilleure résistance à la chaleur. Durabilité 6 fois plus que les gammes semi-professionnelles. Garantie 6 mois contre défaut de fabrication avec disponibilité des pièces de rechange. Achetez et comparez. Batimax. La qualité au meilleur prix. Lafin'ny politika vonina hiatrika ny fifidianana olona ny vondrona politika IRD hoy ny Andriamatoa Mohamad Ahmad solombavam-bahoaka ny Fenorivo Atsinanana nambarany ihany koa fa atao anatin'ny fanarahan-dalàna tanteraka ny fandaniana ny volavolan-dalàna ohatrohatra ray itsipika 24 vola ravoavy sy tsiry rakotoarsa. Manana ben tanana sy mpanolotsaina ny tanana maro anisa ny IRD vorona politika maradia amin'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina ary vonona amin'ny siatrehana ny fifidianana lolony Madagasikara no faritana ho tontsaina ny 12 Desambra 2020 hoy Mohamad Ahmad solombavam-bahoaka voafito Fenorivo Atsinanana namafisiny ity parlementaire ity ihany koa fa tao anatin'ny fanarahan-dalàna tanteraka no nandaniny ny solombavam-bahoaka ny volavolan-dalàna ohatrohatra ray bara 2020 voaporofo zany tamin'ny kenny fitsarana avy momba lalam-panorenana izany. Fantatsika moa zany misy ny fidirana tato fivoriana tsy ara-potoana zay misy le itsyvolana telo zay niraisin'ny filoham-pirenena tamin'ny tsy nisy ny antenimieram-pirenena ka ino nisy tsy fotoan-kevitra taminay taty amin'ny antenimieram-pirenena sy tamin'ny antenimieran-olona dia nanao session extraordinaire zay roa nisy ny fananganana ny CMP commission mixte paritaire nandeha iny tsy hita moa zany maromaditra raisana dia fantatra moa zany nanapa-kevitra farany zay taty amin'ny antenimieram-pirenena rehefa vita iny nizotra daholo zany nanaraka ny tokony izy ny zavadrehetra ka tonga amin'ny famoahany daty ny sénateur zany sénatorial zany zay atao amin'ny 11 novembre dia fantatra moa zany miandra an'izay tsika zao ao andrasana io zany toyny inona indray zany zavatra mety iseho manaraka an'izay.
fantatsika moa zany fifidianana sénatorial zany hoe grands électeurs no mifidy azy ka mazava ho azy zany ny aty amin'ny antoko mapara na hoe TGV efa vonina hiatrika an'izany satria efa niatrika ny législative atsika député efa voafidy miatrika ny communal atsika fa tafapetraka daholo ny maire rehetra ka raha ny atsika avy aminay antoko maronis atinao teny maire-pirenena dia vonina anatrika an'izany fifidianana sénatorial zany. Marina fa noho ny mbola tsisy ny olom-boafidy eo anivon'ny faritra sy ny faritany dia mijanona ny ben'ny tanàna sy mpanolontsaina iandy no mpifidy lehibe ary mandatsabato amin'ny fifidianana lolo ny Madagasikara izay ho tontsaina amin'ny 1 Desambra ho avy izao. Eo amin'ny lafin'ny fandriampahalemana ny fametrahana ny zone rurale de priorité de sécurité dia tafiditra amin'ny fanavoazana rafitra ataon'ny tafika fanamby ao anatin'ny izany ny anamafisana ny ady amin'ny tsy fandriampahalemana hoy ny generaly Rakotonirina Risara mitatotra ny voavoatra ny Vola Ravoavy sy Tsiry Rakotoarson. Tsy mikely soroka ny eo anivon'ny tafika amin'ny fampandriana fahalemana amin'ny alalan'ny fametrahana ny zone rurale prioritaire de sécurité ary amin'ireo faritra mena ho an'ny ZRPS Alpha manokana dia betsaka ny vokatra tsara azon'izy ireo hatramin'ny siny ny 3 Aogositra 2024 tao amin'ny tanàna anankiray antsoina hoe Sakafy district Anambosary dia nisy ireo tsy mataotody fahavalo-mahoaka adalo mitondra ny omby 420 ary nakakeliny zazalahy kely 13 taona natao ny takalinaina sy nitazapotsiny ireo miaramila ao amin'ny ZRPS Alpha fananaradika dia tafaverina somatsara teo anivon'ny fianakaviany ilay zazalahy ary ny ombiko amin'ny kosa tafaverina tamin'ny tompony tsy mijery fotsiny izany ezaka izany eo anivon'ny ministeran'ny fiarovam-pirenena fa mandray ny andraikiny tanteraka mba hahatonga azy ireo avitrika amin'ny fanatanterahana ny asa izay endreketany omaly dia nitoloran'ny ministra ny fiarovam-pirenena mari-pakasitrahana sy valopy ireo miaramila 420 avy amin'ny ZRPS Alpha. Reto miaramila tarihan'ny Nantsambakay dia navita ezaka goavana be tao amin'ny resaka famerenana ny fandriampahalemana tany amin'ny faritra atsimo tany amin'ny district ny Ambosary zany tany amin'ny tanàna atao hoe Safio misy tao ka izy 420 miralahy no nitrananao an'izany famerenana ny zaza alainy dalo akeriny sy omby 420 sy 100 izy teo izay tafaverina amin'ny tompony daholo ary araky ny fantatrareo moa zany dia nisy fifandonana tamin'izany ary miaramila atao mitafika malagasy dia tsy miemitra mihitsy fa nandroso hatrany ary sorana azy ireo satria tafaverina somatsara ilay ankizy kely natao takalinaina ary tafaverina daholo koa ny omby rehetrarehetra izay noentin'ireo dalo reo. Ilazako aminareo fa reo tafika any amin'ny ZRPS dia manao ny aintsy ho zavatra be dia be ny zavatra mitrangany amin'ny toerana samihafa any na ny kalamavony io na ny sandra io na ny atsimo io na ny atsiromandidy io ary enareo koa fa voaingana kely dia napalahelo reto rahalahy atao amin'ny gendarmerie izay nisy nitifitra voaingana kely izay nalaina tamin'ny angidibian'ny tafika malagasy satria mifanometana ny tafika sy gendarmerie ary izay moa mahafolo alin-dahy ny folo alin-dahy ary fantatrareo ihany koa fa ny secrétariat mpanjakana miadidin'ny gendarmerie dia eto anivon'ny ministère ny fiarovam-pirenena. Reto tanora miaramila zatovy reto dia hitanareo amin'izao fa zao ny modèle ny miaramila tsy mijery ny tombotsoa manokana izy ireo manao ny ainy sy ho zavatra izy ireo fa izy ireo kosa dia tena miasa feno ho an'ny tanindrazana miasa feno fiarovana ny vahoaka ary miasa feno ihany koa hitanana ny fandriampahalemana ao amin'ireo faritra rehetrarehetra izay misy azy ireo ary zany moa dia misy sy maintsy akasitrahantsika izy ireo satria ny fankasitrahantsika azy ireo dia fankasitrahan'ny vahoaka malagasy ny tafika ary fankasitrahan'ny vahoaka malagasy an'ireo miaramila izay mitondra ny endriky ny fandriampahalemana amin'ireo tany izay nanandrana azy ireo. Ny fametrahana ny zone rurale prioritaire de sécurité dia tafiditra amin'ny fanavoazana rafitra ataon'ny tafika fanamby ao anatin'izany na namafisana ny ady amin'ny tsy fandriampahalemana manerana ny nosy mba hahafahan'ny malagasy rehetra miaina ampilaminana. Mbola vaovao anivon'ny ministeran'ny fiarovam-pirenena izay hatrany dia andao tsy ho elan'ny Madagasikara ny mahazovoan'ny Rosia ary omaly dia nanatanteraka fitsidiana ny ministry ny fiarovam-pirenena izy noresahana atao anatin'izany ny fiaramiasan'ny firenena rototaka isan'ny nisongadina tamin'izany ny resaka fanofanana ara-miaramila mitatotra ny vaovao hatrany Vola Ravoavy izy Tsiry Rakotoarson. Fiaramiasa moa dia na misy ara ny valanaretina izay fahitantsika efa famihana ankehitriny
dia tsy maintsy mitoy ny asa-panjakana, tsy maintsy mitoy ihany koa ny fiaraha-miasa amin'ireo tany velany ary misaotra ny Andriamatoa masovony teto amin'ny Fédération de la Russie teto amintsika izay andahoantsika tsy ho ela satria vita tokoa ny asa mandraraha izay nampiandraiketina azy nandritra ny fotoana izay nijanonany teto dia mifampiresaka izay mikasika ny hoavy ny fiaraha-miasa eo amin'ny Fédération de Russie sy ny Madagasikara indrindra ministèren'ny fiarovam-pirenena eo amin'izay lafiny mety fiaraha-miasa anatin'izay sehatra ny fiarovana izay efa maro moa no mifampiresahana ary nampalainy moa fa tratran'ny valanaretina zany dia voatery samy mipetraka amin'ny misy azy aloha noho ny antony samihafa fa ny teny Andriamatoa mahasovo io tao fa dia vonona tokoa ny Fédération de Russie hijery ny fomba mirenana an'izany fiaraha-miasa ary miaramila zany indrindra fa amin'ny lafiny fampianarana indrindrandrindra. Vao makasika ny tontolo iainana kosa indray mikasika manokana ny hazo sarobidy sy ny hazo mainty ary ny andramena dia nilaza ny ministry ny tontolo iainana fa tsy maintsy tohizana ny fandrarana ny fanapahana sy ny fanondranana ny hazo sarobidy eto amintsika. Mbola mitatitra ny vovoatra ny vola ravoavy sy tsiry rakotoarso. Miantso ny ampiatonany noty nivoaka tamin'ny volana janoary 2024 izay mandrara ny fikapana ny fitrandrahana ny fivezivezena ary ny fanondrana ireo vokatra azo avy amin'ny ala ireo mpandraraha ao anatin'ny CAP-arina fitrandrahana azo nambaran'izy ireo tao anatin'ny fivoriana ny arahana tamin'ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fandrosoana Lovainjavy androany fa mandalo krizy ny CAP-arina fitrandrahana sy fanodinana azo no ny fisian'io noty io. Ny tena ny fampiresahana aloha zany dia zay le hoe momba ny krizy izay andalovan'io rohim-piarina io sy ho CHS io satria maro amin'izy ireo no tsy tafavoaka intsony ary mieritreritra fa hanidy varavarana noho ny tsy fisiana hazo intsony izay azon'izy ireo ampiasaina. Niaraka tamintsika teto ihany koa zany misy solotenana mpampianatra mpikarika avy any amin'ny École des Sciences Agronomiques na ny ESA izay manao fikarohana momba an'izany hazo zany ary azo lazaina hoe nitondra ihany koa tarehimarika sy information isan-karazany izay mampahafantatra ilay tena zava-misy marina momba ny fampiasana hazo eto Madagasikara dia mazava ankehitriny hoe ry zareo reto mpanao an'izany transformation any hazo zany na mamadika an'izany hazo zany ho lasa fanaka sy ny sisa dia roapolo isan-jaton'izy ireo ihany zany roapolo isan-jaton'ny tena mpampiasa hazo eraky Madagasikara zany no izy ireo zany dia ao anatin'izay roapolo isan-jato latsaka izay ihany zany hoe misy resaka maromaro tsy maintsy ny fanaovana ahafahana mijery inona ny vahaolana mijery ahoana ny amoahana an'izay stockna bois ordinaire zany hoe ny hazo fampiasa andavanandro ihany zany no mihetsika. Mikasika manokana ny hazo sarobidy ny hazo mainty ary ny andramena dia nilaza ny ministry ny tontolo iainana fa tsy maintsy iarahana amin'ny CITES ary mbola mitohy ny fandrarana ny fanapahana sy fanondranana izany. Hatreto aloha zany dia araka mifantatsika la note suspensive tamin'ny 2024 ariva dia mandrara tanteraka ny fanondranana, ny fikapana na ny fivarotana izany hazo sarobidy zany. Tsy mbola misy zany ankehitriny firesahana an'io, mbola mandeha ny fifandrarahana amin'ny CITES ary omaly ny tenako sy ny ekipan'ny organe de gestion CITES Madagasikara dia ny fampiresaka mivatana tamin'ny secrétaire général ny CITES. Araka ny fantatsika dia nisy ny engagement nataon'ny Madagasikara alohan'ny ahafahantsika mivarotra an'izany hazo sarobidy zany dia mila mazava aloha ny plan d'utilisation zany hoe inona no ataontsika an'ireo hazo ireo no lazaina zany ny position-ny Madagasikara hoe Madagasikara dia te hampiasa an'ireo hazo ireo ampiasaina eto atoerana voalohany indrindrany ary raha misy ny ambiny tsy ho ampiasaina eto atoerany dia alefa ny ivelany fa izany plan d'utilisation zany dia tsy afaka mipetraka raha tsy mazava ny fepetra rehetra izay nangatahany CITES sy efa nifanekentsika zany hoe tiako marihana fa hatreto aloha nanomboka tamin'ny janoary 2024 arivo dia tsy nisy zany hazo na iray aza hazo sarobidy enregistré ny CITES hoe nivoaka avy teto Madagasikara.
no resahana tamin'ny jinika ny raha ny mpandraraha eo amin'ny sehatry ny azo ihany koa ny mikasika ny azo izay nogiazana any amin'ny faritra 120 izay mitotaly hatrany amin'ny 9,000 metatra toratelo ao anatin'izany ny azo izay nogiazana ao amin'ny Siranatsambony Mahajanga nojerena manokana teto ihany koa ny momba ny fiarovana ny ala ary ny ady amin'ny fitrandrahana tsy ara-dalàna ny ala. Hiditra amin'ny vaovao tapatapany kosa indray isika ramatoa iray ny sera diplôma sandoka no nampidirina Amponjavonjomaika after kosa ilay tovolahy 4 taona nataony dahalo takalinaina. Ireo anisan'ny vaovao lehibe misongadina ao anatin'ny vaovao tapatapany izay arahantsika amin'ny namana Volasoa Ravelson. Misy 7,700 ireo zava-pisotro misy alcool marika lehibe ahitana whisky, divay sy champagne ary 7,70 ny kartosina sigara tratra ny mpiasan'ny fahatseranana omaly teny amin'ny quartier résidentiel iray teto Andrenivohitra ary nogiazana rehefa voamarina ny tsy fanaran-dalàna. Raha ny fantatra dia nisy ny osoka tamin'ny fampidirana ireto entana teto amintsika satria tsy nanana ny antota taratasy manaprofy ny famoahana ny entana teny amin'ny fahatseranana ny tompony. Ireo izay manam-baovao mikasika ny osoka sy ny tsy fanaran-dalàna samihafa dia afaka miantso ny laharana maitso 360 mampandre ny fahatseranana. Ramatoa iray izay ny sera diplôma sandoka nampidirina Amponjavonjomaika rehefa nandalo fampanoavana fitoriana napetraka ny talia tsekoly tsy miankiny iray tamin'ny iraika amin'ny 10 aogositra lasa teo no netombohany ny fikarohana araka fitarainana izay napetraka teo amin'ny foibe fikarohana fandikan-dalàna eo anivon'ny fibaikona ny zandarmaria-pirenena dia manao sy mivarotra diplôma osoka amin'ny anaran'io sekoly io ary mangalatra ny sonia ny talia ilay ramatoa ny ankiny elony moa ity farany. After somatsara ilay tovolahy vao 4 taona nataon'ny dahalo takalinaina tany Ambohitra Ambosary Atsimo ny 10 septambra lasa teo tokony tamin'ny 3 ora anitaky omboroha sy vola 10 sy ariary ireo dahalo solon'ny famitsorana vonareny zava-tranga moa ireo zandary atao Tomboarivo sy Tsivory dia nanao fanarahan-dia niaraka tamin'ireo fokondolona avy ao amin'ny toerana sy ny tanàna manodidina adandro mahery kely tatsioriana izany hoe tamin'ny 10 ora sasany ariva teo dia efa tratra tao meby ireo dahalo raikitra fifandonana vokany avitra ilay takalinaina olon-tsotra iray naratra kely lavo kosa ireo dahalo telo. Miasimba ary tsy ampy fikarakarana ny fotodrafitrasa eny amin'ny fasana eny Anjanahary ino tsikaritra raha natanteraka afidinana teny ny ekipan'ny komina Antananarivo renivohitra notarian'ny ben'ny tanàna misy ny fepetra oraisina araka izany anadiovana sy amerenana amin'ny laon'ny ity toerana ity. Lova Ramanatsoa sy Mamy Rasamoely. Mesimba ny fasananjanahary ary mepotika ireo fotodrafitrasa mandrafitra azy noho ny tsy fahampiany fikarakarana. Isan'ny tsikaritra zany nandritra ny fidinana nataon'ny ekipan'ny CEA notarian'ny ben'ny tanàna ny nandria titoaina. Nahatalanjona ihany koa ny fitsirian'ireo fanorenana tsy ara-dalàna manodidina. Etsy andany zany mety anomevanana ny tsy fisian'ny fandriam-pahalemana ihany koa ny zava-misy eny toerana. Hitantsika moa zany teo fa hitantsika ny ataontsika hoe ny fahalotony misy tsisy mikarakara faraka ny lalàna nefa ny dia ny tompon'ny fasana tompon'ny parcelle zany ny tompony karakara azy andraikandraikitra ny commune nefa ny amin'izay amin'ilay resaka hoe hanadiovana an'izy io fa kosa zany hiantso koa an'ireo tompo fasana rehetrarehetra hijery ny fanadiovana an'izay zavatra izay dia raha natao ilay izay zavatra izay tanjon'ny commune moa zany dia atao hoe fahadiovana ny an'izany laharam-pahamehana dia ao anatin'izay koa zany ao anatin'ilay tetikatanay zany dia ametraka an'ilay atao hoe fanavaozana an'ireo ataontsika hoe profandraisan'ireo fa manitanareo fa somary afahantratra ihany dia ametraka koa zany ny fesy amin'ny mba hahafantarana tsara hoe ao anatin'ny faritry ny commune. Raha nijerinareo raha nandinika dia misy trano ao anatin'ny parcellen'ny commune nefa ny aty zao dia andray fepetra amin'izay zany ampiantson'ireo olona ao dia hijery koa zany hoe inona ny fepetra horaisina amin'izay satria ny fananan'ny commune dia tokony hiverina amin'ny commune. Adidin'ny komina Antananarivo renivohitra ny manamboatra sy miahy ity toerana ity mba homendrika ny vahoaka Antananarivo. Misy ny fepetra horaisina amin'ny alalan'ny fanamboarana ny toerana. Isan'ny voaresaka ihany koa ny fametrahana trano fitahirizam-paty na morgue.
lafa ny fanatanjahantena ho tanterahana any Maroc ny 12 martsa 2024 ny fifidianana izay hitantana ny confédération africaine ny baolina kitra mandritra ny efataona manaraka indray. Hatreto dia mbola tsy nanambara tamin'ny fomba ofisialy ny firotsahany ny filoham-perinasa Andriamato Ahmad izay teratany malagasy. Ny 12 marsa 2024 no daty voatondro anaovana ny fifidianana izay filoha hitantana ny CAF mandritra ny efataona manaraka indray. Taorian'ny fivirinana nataon'ny komity mpanantanteraka ty rafitra ty ny alakamisy lasa teo dia tapaka fa afindran'ny Rabat Maroc fifidianana io raha tany Mauritanie no saika anaovana azy. Ankoatr'izay dia nanomboka androany 12 septambra ny fametrahana ny taratasy filatsahana ho an'ireo kandida. Ifarana ny 12 novambra moa zany fametrahana ny taratasy filatsaha kofidiana izany. Aorian'ny fanadidina lalina ireo taratasy mpifidianana ireo dia ny 12 janoary 2024 no ivoaka amin'ny fomba ofisialy ny lisitra ireo kandida azo fidiana. Hatreto aloha dia mbola tsy nilaza tamin'ny fomba ofisialy ny filatsahany eo amin'izany toerana izany ny filoham-perinasa Ahmad izay teratany malagasy. Raha ny fahitana ny safidy amin'ndrana ny fifidianana any Maroc dia azo eritreretina fa mbola mety ilatsaka ny filoha Ahmad izay i Maroc izay anisan'ny firenena naman'ny Madagasikara hatrany. Tony mazatra dia vaovao avy any ivelany antsika mamarana ny fotoana amin'ity androany ity. Mahery vaika ny fahamaizana any États-Unis miampy hafanana be zany manomboka any Seattle makany San Diego izany afo mijoalajoala izany. Velaran-tany analiny hektara maro no kilan'ny afo. Hoentintsika ao anatin'ity fanadihadiana ity ny mahakasika izay miaraka amin'ny namana Volasoa Ravelson. Manohy mandrepaka ny sisiny andrefany États-Unis manomboka ny Seattle makany San Diego ny famaizana mahery vaika izay vokisan'ny hafanambe sy ny rivotra mafana. Ny alarobia lasa teo dia fantatra volana misa enina indray namon'ny ainy vokatra izany ka zazany iray. 2 alina sy 1 hektara no efa mahita teraka tany Oregon ary tanàna misa 5 no efa rava. Voalohany teo amin'ny tantaran'ny fanjakana no nisy toy izao ireo manam-pahefana potika avokoa na tanàna na olombelona mitoy ny famindratoerana amin'ireo mponina. Mitovy amin'izany ihany koa ny zava-mitranga any Californie fototrafo eo amin'ny 20 eo no nirehatra tamin'ity taonty fotsiny dia mahery ny 1 kilometatra tora-droa no repaky ny afo. Olona mahery ny 3 no namon'ny ainy tany avaratry Californie tamin'ny alarobia teo. Difotry ny setroka ihany koa tany San Francisco ka natoandro aza ny andro dia toy ny alina araka ny fantatra dia 3 sy 3 alina sy 1 hektara no ripaky ny afo tao anaty ny 420 ora tany États-Unis izany hoe avy roendy noho ny tranga tamin'ny taona 2012 sy 20. Dia misaoranao hatrany tompolasy tompoko vavy ny ara-dalana tamina indray tamin'ity androany ity. Saorana ihany koa ireo namana teknisianina sy ireo namana mpanao gazety ny arana tosany vaovao tamin'ity androany ity. Manome fotoana indray ny tenako amin'ny manaraka veloma tompoko.